Encore FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Ary Vongy. Nofy. Oloravaka. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Andro fahatelo. Ah, manao ahoana madama sa mademoiselle? Mbola mademoiselle ka. F'iza aloha nareo raha tsy mahadiso? Zay ve? Vahiny avy any Antananarivo zay. Misy fikarohana ataonay izay aty dia mitady efitrano azo hofaina mba hivantanana raha sendra misy ato aminao. Ato moa le akany Soameva? Ie, ato indrindra. Fa akanjazavavy ny ato no tena marina ka. Misy efitra roa afaka itoeranareo ihany eo raha ohatra mety. Raha taraiky kely nefa nareo dia mety efa voafandrik'olona ilay izy. Ka ahoana, mety aminareo? Ie, mety ka! Tena mety! Misaotra indrindra anao mademoiselle. Fa madia iza moa raha tsy mahadiso e? Somieva ny anarako. Sady tsara endrika izy no tsara bika no tsara anarana. Faly mahafantatra anao izay. Dia ohatrin'ny eo eo izany ny hovan'izany hevitra roa izany ao anatin'ny tapa-bolana? Oh, mandrosoa aloha hatrany dia ao miresaka tsara isika. Mangina olioly be izany eto ivelany eto izany. Misy fatina fiara isan-karazany. Moto efa tranainy ny sisako sady malomaloka be. Ka ao mandrosoa daholo ary e! Lava kosa ny lalantsara izany ka! Hevitra daholo ny havia sy havanana amin'izay mangina be. Ao, mandrosoa ato ny efitrano ato. Ato an, ny efitrano fandraisako vahiny ato amin'ity akany ity. Izany hoe misy olona izany eny ambony any raha azoko tsara? Ie, misy fa lasa nanao sortie any amin'ny faritany hafa ny zazavavy ato dia afaka 3 herinandro eo vao miverina ry zareo. Izay no mampangina ny ato izao ko. Za irery ny ato. Dia tsy matahotra ve ianao ry mademoiselle? Tsisy tokony atahorako ka. Efa zatra ny tena marina. Aty ange mangina fa tsy misy maninona maninona izany e. Ka andraso eo vetivety ary aho aloha hampandroso sakafo anareo a. Efa namasaka aho tsinona. Avy misakafo tsika dia atoroko ny efitrano. Andraso vetivety a. Humm. Tena tahaka ny tsy azoazoko ity toerana ity ka. Ity trano ity mihitsy moa izany e. Tsy misy n'inon'inona izany aty eo a. Tsara ndry ary mba misy toerana hivahinianana ko. Sady amin'izay mbola villa. Raha ny fahitako an'ilay madio teo aloha dia ohatran'ny sady mba tsotra ihany izy no tsara fanahy. Iza akia no hampandroso vahiny maromaro izany nefa irery ao an-trano? Tena mitoky olona be izy an! Marina mihitsy izany e! Mahapotika aza atsy Somiva marina. Tena velesiko ato amin'ny fifa hisy occasion tahaka izao indray ve? Ana ianao ry Somiva. Reto raha masaka ho an'ny vahiny e. Ao, mazotoa manareo. Ka dia misaotra betsaka re fa tena misahirana ianao a. Onera be ny lany e. Ie, tsy misy tokony hisaorana izany. Kely fa ny fo mifandray miara-komana aminareo eto ny heriny. Marina mihitsy akia izany ry Someva a. Fa hena n'inona koa ary ty tahaka ny hafahafa be ty? Mbola tsy nihinana hena tahaka izao aho ka. Na ny fofony na ny lokony hafa be. Marina ity raha ho voatelina, mihinan-kena tsy fantatra marina marina. Dry! Ary toa lasa eritreritra be madama kely izany. Sa mbola mademoiselle? Sa tsy tianao ny laokanay e? Tsy izany fa mieritreritra aho hoe tena tony mangina madio rivotra aty aminareo aty. Fantatro sahady fa tamana ianao. Tsara anie ny manorim-ponenana aty e! Mangingina tsy takany any an-drenivohitra. Ie, tena mahafinaritra mihitsy ka. Tsy mba fantatro io Madia io manko fa mody mamorona fotsiny fa manahirana. Namenana an'ity zavatra ity ary tena maha-te handoa. Le divaiko tahaka mifangaro zavatra hafa be zany. Ka ndao ary nareo entina mijery ny efitra ipetrahanareo e! Aty ny lalana, arao fotsiny aa! Eny ary e! Hay aty ambony izany ilay efitra? Any amin'ny rihana faharoa any izany raha azoko tsara. Ie, tena aty mihitsy ka. Ngeza izany trano izany e! Sady be efitrefitra be. Ka ato ary nareo mipetraka e! Ato izao ny trano malalaka. Ty, ty faralalantsara ity an, dia io akaikiny io. Izany hoe efitra roa. Ao, mandrosoa e! Misy fandriana iray ato dia table de nuit dia armoire fametrahana akanjo. Ny takan'izay koa ny atsy amin'ny ilany atsy. Ie, dia tena misaotra indrindra anao mademoiselle. Antonona anay tsara mihitsy ireo mandritra ny fotoana hijanonanay aty. Tsisy isaorana ka. Aty ambony an, tsy misy WC fa raha sendra te hivoaka nareo dia any amin'ny farany ambany ny WC. Atoroko rehefa midina any nareo. Tsy maninona mihitsy re izany an! Ianao ary mba efa misahirana be ho anay ko. Ka za io mbola hikarakara any ambany aloha fa ilozako aloha nareo an! Ao ambany ao an'efitranoko ihany aho raha sendra misy ilanareo ahy. Zay fa mazotoa daholo an! Misaotra re mademoiselle. Mbola mamerina fisaorana hatrany e! Mazotoa koa ianao. Ahoana re ny hidinana any ambany any amin'ny alina amin'ity lalantsara maizina be tsisy jiro ity raha sendra poritra amin'ny alina e? Mahamarina mafy aho raha tsy efiako ato ny ahy. Midina fotsiny akia dia mitondra torche. Zany koa ary ve dia sarotiny be? Zao ry zareo a! Za sy Nasandratra zany atsy ambadika atsy a, dia nareo roa ato. Zany e! Soa ihany fa nitondra akanjo mafana fa tahaky ny tsy azon'andro mihitsy ato sady misy fofona bobongolo be mihitsy. Humm, ka ndao ary atsy ambadika atsy tsika chérie a! Andamina entana fa mandeha ihany ange ny lera e! Humm, ndao ary akia. Ho atsy ambadika atsy aloha izay mitsam fa avelanay eto aloha nareo a! Mazotoa ary nareo e! Lentry tsara a! Alina sahady ny andro. Jereko ity maty efa matory be mihitsy. Za ty tsy mety mahita tory. Aleo aloha arehatra ny labozia dia hamakimaky boky mandra-pahita tory ka. Tena mangatsiaka izy izany. Mahatahotra kosa aloha raha mijanona irery amin'izao trano izao e. Hum, tsy mety a. Tena te hivoaka aho izany. Ny andro koa mangatsiaka be rahateo. Hum, aleo fohazy ny manda fa mahatahotra kosa raha hidina irery any ambany any ka. Manda! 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 Mifohaza aloha! Manda! Shh! Tena tsy mety mifoha fa merotra be fotsiny. Nefa izaho izany tena poritra be mihitsy. Mampatahotra nefa ny hivoaka irery any. Hi! Aleo rangahy andehanako irery fa tsy ho tanako ity raha hiafiana eto a! Andeha haingana fotsiny. Aiza moa ilay torche teo? Ity ambony table de nuit ity. Leo amin'izay hivoaka. Tena mangina be aty. Na ny midin'ity tohatra ity ary tena mampatahotra. Henjana ity ka. Izay fa tafidina aty ambany. Ato ilay WC. Fa toa... Toa tsy mety misokatra koa ity. Tena amidy mihitsy angamba. Aleo hoe sokafana mafimafy. Izay vao nisokatra. Ny ato maizina be. Ny torche koa mitsilopilopy be. Vola ampila angamba. Ah, aleo atao ny atao dia miakatra fa za koa toa lasa eritreritra be eto fotsiny ka. Andriamanitra ô! Misy mandondona ny varavaran'ny WC izany. Andriamanitra ô! Matahotra aho. Tsy mijanona misy mandondona marina. Te hiantso vonjy eo fa tsy mety mahatafasokatra ny vava. Misy olona ve ato ô? Misy olona ve ô? Izany ve tsy feo an'i Soameva? Ie, tena feo mihitsy izany ka. Misy olona? Aleo amin'izay hiala ato fa Soameva kay ilay teo. Tena efa saiky matin'ny tahotra aho teto. Hay mademoiselle. Ie, efa fahazarako ny mandeha WC amin'ny alina ohatran'izao. Nidondoniko ihany aloha ny varavarana sendra misy olona ko. Nisy olona tokoa moa kay. Ie, tafandriamandry ary aloha mademoiselle. Ianao koa torak'izany. Ka aleo amin'izay ary hiakatra any ambony e. Efa mitady ho faty ity torche ity fa soa ihany fa efa manomboka haiko tsianjery ny miakatra amin'ity tohatra ity. Ie, izay fa tafiakatra. Tonga ato an-trano ihany. Fa taiza ianao teo ry Fanala? Hay taitra ianao? Nefa teo ny fohazina tsy nifoha mihitsy. Avy tany amin'ny WC aho io. Na dia natahotra ary dia tsy maintsy nandeha fa tsy tanako. Ny andro koa mangatsiaka be rahateo. Ary tsy saro-tahotra ihany kay ny malalako a! Tsy nampoiziko indray izany. Saro-tahotra aminao ahoana fa zara saika matin'ny tahotra fa tsy maintsy nandehako. Ka soa ihany aza fa tsy mifoha teoko. Amin'izay ianao afa-tahotra. Amin'ny manaraka izany na henoko aza ny hamohazanao anà dia. Mody tsy mifoha mihitsy a! Mba ratsy saina a! Ndao ary moa. Ka amin'izay ndry tsy saro-tahotra intsony ko! Mba manana fahasahiana amin'izay? Oh! Za tsy hivoaka alina intsony, farany iny androany iny. Hariva alohan'ny hidirana ato an-trano aho dia mankany amin'ny WC. Dia raha za indray no hivoaka dia ndeha irery no mijanona eto izany ko! Mitovy any izany malala a! Ody ô! Ody e! Ao ve ry zareo a! Misy mandondona anie izany e! Mety ry Nasandratra angamba izany. Mandrosoa e! Heveriko fa mbola midasika be nareo ato ko! Efa dondomin'ny impiry ve rangaha vao mahare? Mbola variana mifampiresaka koa zareo e! Hay dia efa tsara resaka mihitsy a! Eh ka nanahoana aloha ny alina e? Nahita tory tsara sa nanao ahoana? Natory tsara ka! Tena natory be mihitsy aza. Norme be zany ka! Fa zao, omany ary ny appareil alina fa hanao fikarohana any anaty ala amin'izay tsika a! Sady izaho koa izany tena te hivoaka mihitsy fa tena marary ny lohako. Tsy te tanàna firy mijanona ato amin'ity trano ity aho. Ka eo ary omanina ny entana dia andeha isika e! Efa manomboka atoandro rahateo koa ny andro. Ndao ary e, efa voaomana ireto. Tafidina aty ambany ary tahaka mivandravandra be izany Mademoiselle Someva. Jereo ty masony tahaka ny masiaka be izany. Fa inona koa ary ny ataoko izao e? Tena tsy azoko ka. Za ry zareo hijanona aloha androany fa tena maharary ny andohako. Niova rivotra sy toe-tany koa angamba dia mitady ho lazoin'ny aretina e. Tena mila maka aina rangahy fa omeko bons aloha ial'isany e. Tsy quoi lesy izany e. Raha dia mazala mandeha fa maka aina aloha raha izay no point semblable. Ok, dia merci mi-comprendre e. Aleo aloha mody manao tsy alesy androany fa hiseran'ity silo ity. Zay no tena antony nijanonako. Za zany tena safa-beko. Jereo ty izy pihako maso dia mitsiky misarima be ery. Poinsako rangahy io ah. Ialahy ity ohatran'ny variana be zany e. Zay ah, lasana aloha zay fa janona eo lah zany maka aina e. Rahariva mihaona zany e. Ok ary aloha e. Bon chance sy bonne étude lesy nareo. Hisafidy ny tsara? Safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antso Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Ary Vony. Nofy. Oloravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Mbola hitohy.